Votre blague du jour sur Journal 261. Joyeux Noël! Fa inona no ataonao tao anaty fandrinako? Za koa ary gaga. Soa dia nisy anao manja kely eto akaikiko eto. Tamin'ny alina aho mitapina tany amin'ny karaoke. Dia angamba naterin-dry zalahy aty aminao aty. Tao amin'ilay karaoke iny angaha ianao? Tany amin'ny karaoke? Ie, ilay teny amin'ny bypass. Fa tsy tadidiko intsony hoe nankany amin'ny bar ve zay vao nankany amin'ilay karaoke. Za koa nampelaka be. Allô, Père Noël? Ahoana anaka? Somary maikamaika dadabe fa mbola bedabe ny livraison ataoko androany fa ataovy malaky ny fangatahanao, raha cadeau sarotsarotra dia tsy tratrako intsony. Nenà retour na échange. Sao dia heverinao fa vente en ligne ary izy ity anaka. Cadeau anie no ataoko anareo e. Araky ny souhait anareo no nanaovako an'ilay surprise. Ka tena tsy nampoiziko ilay izy, tsy araka ny eritreretiko. Hahahaha ka zay no maha surprise azy anaka. Tena mba miangavy afaka soloina ve? Zao aho efa tena hendry be araka ireny takianao ahy tamin'ity taona ity, tsy nibolisatra aho na indray mandeha aza. Dia izay abstinence-ko un an izay ve dia io no mendrika anah? Fa inona le olana anaka? Tsy fonctionnel angaha le izy? Tsy mbola novelomiko ilay izy fa misy défaut de fabrication eo amin'ny tarehiny. Andraso aloha anontaniako an-dry Lutin raha mbola misy afaka atao. Ny anarana sy ny toerana misy anao. Oui, Lydia avy ety Besarety Mahavoky. Nalefako message aminao io ny lohatranonay. Voaraiko anaka, andraso vetivety ary. Ô ry zalahy, misy cadeau an'ity zaza ty hono tsy nahafa-po azy mba afaka soloina ve? Ô ry zanako a! Tena tsy possible tsony sady novakiako koa nge ny souhait-nao tato fa mifanaraka tsara amin'le liste nalefanao taty e! Vady sahaza, bandy tsy mbola nanambady, tsy manan-janaka any amin'ny sisiny, miasa tsara sy manam-bola. Mety amin'ny situation misy anao io. Ianao voaroaka tamin'ny asanao dia mila bandy stable. Ianao mipetraka eny Andravoahangy, feno rano eny aminareo amin'izao orana izao. Izy manana jeep. Efa nasianay option amoureux be anao izy vao mahita anao fotsiny dia tratran'ny coup de foudre. Tia be anao izy ao io izao. Fa le tarehiny ato kosa ange dadabe sady izy makavoka be. Ao ry zanako a, tsy nisy précision kosa ange hoe ataovy tsara tefy be e. Sady amin'izao efa tsy dia ilaina intsony izany. Jereo ny hamafin'ny fiainana any aminareo any. Le manam-bola izao no tena ilain'ny ankizivavy any aminareo. Fa ny beau gosse efa livré any Canada sy Europe daholo any. Dia ahoana izany? Vao votsotra io dia be mpitady be fa tandremo a! Mieritrereta tsara ianao aloha anaka. Hiandry beau gosse kely indray ianao ohatran'le tamin'iny. Efa nijaly velona tamin'ilay farany teo. Nanataka sy nampirafy anao fotsiny efa nolatsaka be. Fa na izany kosa rehefa tena mihoatra ny fefy ity dadabe a! Ao fa omeny dadabe cadeau kely. Kasihako le tantine anao any Canada handefa vola mitapitapy sendy anao hanaovanareo roa kely diner romantique dia ampiana bonus hividianana foie gras fa asiana mampiasa an'le code vonjy izy. Mety ho tianao izy dia hitombo tarehy ao ihany e! Tena mifona aho dadabe fa tsy vitako na miampy vola ara kosa e! Zao a! Dadabe tsy mahavita aller retour any tsony fa ny train-ako ara ny tailana mihitsy nanaovany le lalana feno lavaka anareo azy. Omeo ny sahirana any raha tsy ilainao. Betsaka ry zareo any ny noana amizao mampalahelo tsy homan-kanina amizao andro fety zao. Saika ratsy iny a! Mbola io izy io e! Tsy nisaraka izany nareo. Ireny ny atao hoe nofy ratsy. Zay dia nino ery ndry hoe navelany tany Madagascar dia izy nody taty dia tsy niantso intsony. Ny tena loza tamin'ilay nofy ndry teo koa dia nataony niverina tamin'ilay ex indray ndry. I Rija kely be mony sady maimbo vava no SBF, sans boulot fixe. Iny dia tian'i Thierry. Nampitomany an'i Thierry taloha nefa izao ilay izy lasa nofy ratsy. Ataovy bisous haingana io vadin-dry io hahatsapa-ndry fa tena io izy io. Dia ndana anaovy petit déjeuner malaky izy. Ah fa mialohan'izany aloha, mandàna fohazy ilay zanak'ndry fa combat be nge ny mamoha an'io e, dia ampiakanjoy izy. Zay dia mbola robe ihany ny alany fa hoe zay no tian'ilay zaza, nefa 5 degré ao ivelany ao. Fa ary aiza ilay autorité amin'ny maha reny anareo e? Ampanaovy pataloha io zaza io. Tena hoe vavany be da be, autorité zéro. Makamaka fa lasa izy mianaka an. Ah oui, mila an'izao aho. Na izany aza tsy ela be eo ndry a, mbola tokony hanoratra. Oviana zao ndry no mba namoaka sketch farany? Ka zao mba fakako inspiration. Eny ho'a e! Efa adinon'ny olona sahady izay ilay code promo vonjy ahazoana bonus rehefa mandefa vola amin'ny taptap send. Firy izao no mba bonus ndry ao an? Dia laozan-dry misotro kafe fotsiny ao. Tsy inspiré mihitsy aho e. Satria tsy concentré ndry. Bon. Maninona raha mandeha manao sport kely any amin'ny salle any aloha e? Andraso aloha, efa amin'ny 10 maraina izao. Ndry raha hanao sport izany adiny 2 ndry any ihany satria laozan-dry hanao story sy reel. Amin'ny 12 ndry vao tonga ato an-trano. Ny sakafo tsy mitokona. Aleo après marangaza makany vitaiko ity script ity aloha. Script! Adiny 2 izay ndry ny teo, fehezanteny iray aza tsy vita ndry ny nanoratra azy. Izao ry kala natao hoe page blanche. Tsisy ninininona ao an-dohan-dry ao. C'est mort pour toi là. Epitaph! Ndana midefoule any amin'ny salle any. Dia inona anefa no haniko avy eo? Maninona raha mihinana akondro kely fotsiny? Ataoko tsy izay ihany le fanao ndry rehefa avy any mandra-pamasaky ny sakafo. Zay. Andraso aloha. Ny lanja nga ndry ihany keo mitombo 200 grammes. Éviteo mihitsy aloha le kanikaniny lohan'ny sakafo. Hariva sady ty ny andro. Efa ho avy izay ny vady aman-janaky ndry. Rappeleo kely anah hoe inona avy le vitandry androany izay? Nefa dia mipatrapatraka ery tao anaty to do list anikeo. Ah oui, namalon-damba dia nahandro laoka. Ary sao dia vlog ho an'ny Sola fa raha ny tokony ataondry? Hoe ahoana ny fomba famalonan-damba rehefa kamo hipasoka? Raha mba ohatr'ireny fahaizan-dry mameno to do list ireny mantsy ny fahaizan-dry manoratra script, efa nanan-karena ndry ohatran'izay. Ry ty tsipina bonus. Sady mbola mitalaho amin'ny abonné hoe mba ampiasao re le code promo vonjy e. Inona moa le nofinofin-dry teo? Ho lasa comédienne internationale? Meuf, faut arrêter là, t'as 40 piges, t'es à peine nationale. Zany taona zany tsy tokony blocage anofisana mihitsy. Actrice amin'ny Netflix, série drame, thriller psychologique. Ny vaovao farany aloha dia ao amin'ny Novegas ndry izao. Inona moa maharatsy an'izany? Rehefa milalao aho dia izay no zava-dehibe. Mais à ce rythme là, mety tafiditra figurant amin'ilay film afrikana ao amin'ny TV5 Monde ndry any amin'ny 60 taona any. Fa voafafan-dry daholo angaha ilay boky Mindset, pleine conscience nampidiriko tao anatin-dry ireny. Reraka fotsiny aho izany namaky boky 40. Misy manary angamba ndry ity. Tsara hoentina any amin'ny psy indray. Mahavoa-ndry io. Te hiadagadam-poana ndry. Tsy te hanao ezaka. Tsy te handray risque. Dia mody izay menaka avy ato anatin-dry ato no alemilemen-dry amin'ilay hoe bien-être, paix intérieure. Mon oeil! Oviana ny challenge natao farany? Mangina hoa! Fa ireny zavatra ataoko amin'ny vady aman-janako ireny inona? Kaka! Resaka vady izay ndry. Dia ndry fanina mihitsy mantsy ilay izy mbola te hanan-janaka. Iza no mahita raha izay no mahatonga an-dry manofy ratsy hoe ilaozany? Stop! Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.